Miarahaba antsika isan-tokantrano mpanaraka ny serasera NCMF. Hasina Rambola, mpandrindra lefitra ato amin'ny Birao Nasionaly. Niresaka ny Zaikabe 2018 isika. Tontosa soamantsara ary isaorana an'Andriamanitra teto amin'ny Cité Saint Pierre. Ny fanomanana voalohany, fivoriana voalohany niarahana tamin'ny tompon'andraikitra. Efa hita daholo ary efa vonona ao ny trano handraisana antsika. Ny toerana rehetra hanaovana ny hetsika maro isan-karazany, ny toerana hisakafoanana sy ny sisa maro izay tsy voatanisa. Ampatsiahivina fotsiny, ataovy ao anaty diarinareo ary e! 11, faha-12 ary faha-13 ny volana mey 2018, hihaona aty Lourdes isika ato amin'ny Cité Saint Pierre. Ary manantena fa ho tonga maro be ihany koa isika satria tsiahivina fa tany lasa lery dia 700 mahery isika mianakavy, dia manantena izahay fa mbola hitombo, hitovy toy izany ihany koa isika aty Lourdes ary mihoatra ary. Dia ny aina re rey olona no mandà vava dia mirary soa e!